Alatsinainy fadimy volana febroary 2024 salama tokola mbola tsara toko fotoan'ny fampahalalam-baovao eto amin'ny radio télé Anakara no vantana ihany koa zany any amin'ny Onjapeo FM 94 amizao ora iterenantsika zao ny antsipirim-baovao rehetra saiko ary ianao anaraka ny antsipirim-baovao hatramin'ny farany indroany ny lohatenim-baovao. Lalana simba eto tapitanana Mahajanga tomponantoka amin'ny famerenana ny simba ny orinasa nanao izany hoy ny ministry ny asa vaventy zay nandalo teto amintsika. Tsy fandriam-pahalemany lehilahy iray ny manatra mafy lasa ny rejolany volamena sy ny solosaina teny amin'ny fokotany Ambalavola. Fokotany Mavoga Avaratra nandresy ny mponina azon'izy ireo ampiasaina amin'izany kianjany baolina kitra eny amin'ny fasikabe zay ny bidoiny olotokana teo aloha. Fokotany Majangabe sibera iray saika nisy nanafika na tsikatra zany mialoha nefa ny mponina teo amin'ny mandidina ny alahady lasa teo. Eny amin'ny fokotany Ambalavola avetrany ary dia nitrangana asa fanafian'olona mitampiadina indray ny alahady teo satria dia tokantrano nampandraraha malagasy iray no lasibatra tamin'izany ankoatra ny ratra nahazo azy eny amin'ny hôpitaly Beandrova amin'izao fotoan'izao moa nisy ihany koa ny arena lasa vokatra ity fanafiana ity ny solosaina ny volamena saingy tsy nisy ny lela vola lasan'izy ireo raha ny fanazavana ity fanadihadiana hoentin'ny anisera sy mandimy ity. Marary mafy ato amin'ny hôpitaly Beandrova ity rangahy iray ity no daridaroan'ny jiolahy tao amin'ny trano fonenana izy io ka voakapoka tamin'izany ny teo amin'ny lohany. Raha ny zavanisy tamin'io andro io mantsy dia jiolahy efatra mirongo basy sy fitaovam-piadiana no tonga nanafika azy sy ny vady amanjana ny tao an-trano. Lasa tamin'izany ny volamena milanja 20 grama miaraka amin'ny solosaina miisa 2 ary finday sy karatra fakana vola amin'ny banky. Teto amin'ny fokotany Ambalavola vakiparitra fahaefatra no nisehony io fanafiana amin'ny tampiadiana io. Za tsy reniko na vendry agnaty tranoko za mandry fa vankibe fona moazandre zao tia ia vola za tsy espèce fanare koa mila saiky amezako saiky zay tsy mila saiky anao zay fa boa vola tsisy vola zao boa vola vankibe mandevo za tsisy vola fanare ameko saiky tsy mila zany zay aiza volamena dia vendre bracelet amin'ny tagna 60 grama itsara fa ataoko raha fa sitry fofa niantsika za mba voavy nomaly dia nataoko ny raha vendre koa kolenaka koa 60 grama koa zany lasa andrelagny ny azokono fa madaminakazy mitantara ordinaire jiaby tsy ao tsy haiko raha tsy anatrano fa olo aroe reo tagnaty tragno tao le hitako tsy manao kagolona zany reo ata raiky sora ndre tsara miboka fa za angala honogno reo fa miditry vankibe gn'ila tegna tsy azoko honogno mariky za hamaly fa voa vankibe koa boka gn'ila fa za nahazon-draha maromaro eo ambany araiky mitana basy nakako amindreo basy calibre 12 double canon lasa andreo agny boko misy PA tambaniny tandoa mandranaka koa mbola asa koa misy mesy fotsy be zay amin'ny araiky izy miaraka zay tsangana tseromany karaha ty araiky ndraiky magnambara azavonegna izy fa vola fo aleva io mba lazokonogna araiky mivolagna azavonegna izy araiky tsy miboaka sora io fa vola fo alaitsika fa araiky zegny tegna tia hamono araiky fotsy zegny amin'ny vankibe tegna hamono fa araiky miteny azavonegna izy fa vola fo alaitsika ho izy azavonenare za volanko. Nolazay nilay ramatoa vadin'ity rangahy marary ity fa efa fanotelony izao no nisy nanafika ny tao amin'ny trano fonenan'izy ireo dia izao izy ny afara tamin'ny famonoana izao. Efa tonga teto ny unité d'intervention rapide ao amin'ny police nationale nijery ny zavantranga ka misokatra ny fikarohana ireo nanao ny fanafiany amin'izao fotoana izao. Eny amin'ny fokotany Majangabe kosa indray trano iray mikirakira ny solosaina sy ny aterneto eto tapitanana ny Mahajanga no saika lasibatry ny vakitrano ny alahady teo saingy nisy natsikaritra mialoha moa ny olon-dratsy ary nanaitra ny mpiambina ity toerana ity araky ny fanadihadiana mbola iarahantsika amin'ny anisera sy mandimy. Efa voasokatra ny jiolahy ny varavarakely ny Tisibera eto Majangabe akaiky ny bureau ny tahirim-bola mpanjakana ity fa mbola tsy nisy zavatra lasan'izy ireo. Teo ampamakina ny varavarana hafa ho an'ity Sibera ity indrindra ireo olon-dratsy ireo no nisy nahatsikaritra
ny olona nandalo teny andalana no nahita azy io ny alahatra amin'ny 3 ora maraina mitantara ny mpiambina teto an-toerana olo fa sitratsy fa saro sandrazalenga amiroe haly zahay morakambako eto avampirakabako faramizao no mitsy zahay satria famiroe le faramizao chefo raikagna zay mandalo mity avy tia garde mangala magnotsora ha olo garde manakora mo chefo ra hero ha misy olo mangala keteo hehak borosy mizao raha ombeo tinozimbeo agny fa mampalitsimbao fa sitratsy le faramizao eto ale manay zao ty ay ty miro pataro miro pataro ko raha tsy amako mipetraka ay tsy amako raha ty pataro fa mbe tsy nalako miro na ho tsy le nagnontaniako ty petraha efa tsy aho garde na petra eto le vao hipay azy ka raha nikeo na mafoka maray mbe tsy raha lasa ndraiky fa tiao mbe tsy misy raha vaky fa varavara raiky ro misy voalaka fa mbe tsy misy raha la teo le fitaratsy aby le mbe aby fa lakilegny raiky io zany lakilegny raiky io to mi ro lakilegny mihidy reo raiky mihiligny tsy mety na fahy raiky misokaka avao na tsoa le raha heneke jiolahy miisa roa no saika maky an'ity sibera ity tamin'io andro io ireo olona nahita ny zavantranga teto no nampandriavy hatrany ny police nationale avy ao amin'ny unité d'intervention rapide ny rosy tamin'ny fanadiadiana avy hatrany ireto farany mbola iverenantsika ihany ny zava-misy mikasika ny tsy fandriam-pahalemana eto an-tampon-tanàna ny mahajanga zay tokolasy togovavy fa olantsika hoe fanadiadiana mikasika ny fahasimbany ny foto-drafitrasa lalana satria nitondra fanadiadiana sy ny fanazavana mikasika ity fahasimbana foto-drafitrasa ito an-tampon-tanàna mahajanga ty ny ministra tompona andraikitra teo amin'ny micro ny Alidor Victor Lala tompona antoka tanteraka amin'ny fahasimban-dalana ireo orinasa izay nanamboatra azy nandritra ny antoka na ny garantiana petrany arak'izany miverina manamboatra ireny simba amin'ny ampandalana ireny ny orinasa izay nanao azy tahaka ny efa misy ankehitriny izao zany mba ingavianantsika mba hitandrina amin'ireny kanal satria lalana io zany nataona tsara manahoana fa rehefa atsika koa zany manary zavatra anatin'ny tatatra tonga ny fahavaratra miangona ambony lalana daholo ny rano dia vetivety izy dia simba satria ny miny lalana voalohany dia rano fa na zany na tsy zany ao anaty garantie izy ireny 20 volana izao leo misy voasimba teo hitantsika fa tonga le entreprise za taminazy hoe amboaraingana satria mbola anatin'ny garantie de 12 mois tsy maintsy ataon'zareo manarina an'lisa iaraha malala hoy ny ministry ny asa vaventy fa ny rano no isan'ny fahavalo voalohany manimba ny lalana eto amintsika izao zany mba ingavianantsika mba hitandrina amin'ireny kanal satria lalana io zany nataona tsara manahoana fa rehefa atsika koa zany manary zavatra anatin'ny tatatra tonga ny fahavaratra miangona ambony lalana daholo ny rano dia vetivety izy dia simba satria ny miny lalana voalohany dia rano fa na zany na tsy zany ao anaty garantie izy ireny 20 volana hitoetra ny asa fanamboaran-dalana eto Mahajanga manampy ireo rehetra efa natao hatramin'izay eny amin'ny site tsara mandrosokosa indray mampitaraina ny mponina hatramin'izay tsy asara tsy mahintany ny faratsy ny lalana indrindra fa ny fahadibona misy amin'izany lalana fivezivezeny ny mponina zany mikatso ny famovoizana mazava ho azy fanadidina oilira amin'ny enjanary ranobe tsy mety ritra no hita eny amin'ny lalany site tsara mandroso tafiditra ao amin'ny fokotany ny Mahavoky Atsimo raha ny voalaza ny vahoaka eny an-toerana no ny fahatsetsema ny lakan-drano no antony mampiangona ity rano ity efa nisy ny fitarainana nataon'ny vahoaka tamin'ny lehibe ny fokotany sy tany amin'ny komina Ambonivohitra Mahajanga izay tompona andraikitra voalohany amin'ny tokony anadio sy anava ny lakan-drano eny amin'ity toerana ity izy io mety mahaboucher anazy mety izy boucher le canal zany le bavan'ny bizy misy zany le tena boucher rano tena tokony ho izy raha misy mbo eritrery zany le fanjakana tokony mba hoe asiany pont zany eo zany mba hampalalaka an'le rano tsisy ranonorana io sary tsisy pompe vaky io fa rano samota izy io zao mahavy iny satria tany ty moko tany totorana misy zany manano andreo mba tokony mba amboarindreo zany le canal mba sahiragny vahoaka zay fosiny nanaka sahira zay ity no manambara sy manapirofo fa tsy manao ny asan'ny komina Ambonivohitra Mahajanga tafiditra ao anatin'ny asan'ny komina mantsy ny fanadiovana ny lakan-drano raha ohatra ka manelingelina ny fifamoivoizany tsy misy bajaji afaka mandalo amin'ity toerana ity ary azo isana amin'ny ratsan-tanana kosa ny fiara sahy mandalo amin'ity toerana ity andrasana araka izany ny fahatongavan-tsaina ho an'ny tompona andraikitra ao amin'ny komina Ambonivohitra Mahajanga
Inato klasy tompom-bavy manambahiny ny fotoan'ny fampahalalam-baovao amin'izao atoandro zao dia zareo avy amin'ny fikambanana Asanaty Famigidraka. Eto ramatoa Sela eo ihany koa andriamatoa Fredy. Miarahaba anareo menada ary tonga soa eto amin'ny plateau-ny radio telenaka. Miarahaba tompoko. Iny ary tonga eto nareo ina indray ny zava-baovao tsara fantatry ny vahoaka amin'ny Mahajanga? Ia, tonga eto izay amin'ny Asanaty Famigidraka hanomana ny bonane isaparitra izay iranay amin'ireo inona moa izay iranay amin'ireo oeraoera isaparitra dia ho tanterahana mandritra ny semaine manomboka ny le 6 ka hatramin'le 12. Ia, dia misy hetsika sosiala izay ataonay dia misy koa fizarana asa soa izay atao maison de la culture dia ohatr'izay sy ohatr'izay dia meko any Fredy ny fitenenana. Manomboka rapitso? Manomboka rapitso. Saparitra ho ianareo le izy dia manomboka rapitso aiza dia avy eo mitohy makaiza makaiza? Satria moa zany ny oeraoera zany misy hoe groupe oeraoera zany atao aminay ato eto eraka Madagasikara isaparitra le izy dia tonga eto daholo reo vahiny reo dia alohan'ny izay anao programme aloha zany dia eto zany dia misaotra ny président d'honneur anay satria izy ny antoka omby ray ataonay kabaka mandritra n'io fahatongavan'ireo vahiny reo dia ny le 7 amin'ny larobia zany misy ny carnaval izay rahanay amin'ireo groupe oeraoera isaparitra reo mitety tanàna maro dia le 8 ho avy zao maison de la culture misy ny fizarana vary izay ataonay association Asanaty Famigidraka sy membre de brony association Asanaty Famigidraka maro iran'ny faritra. Fantany amin'ny ditika miteny nareo hoe faritra efa rakotra daholo ve zany oeraoera maneran'ny faritra 20 sa iza daholo nefa misy? Efa maro aloha misy groupe oeraoera ohatry n'izao hoe Fianaratsoa, Antsirabe, Tanarivo, Tamatavy, Fenorive-Est, Belotsirbina, Dego, Nosibe, Antala, Voemara, reny efa misy oeraoera, efa misy association Asanaty Famigidraka koa. Le bonane hanasana vahoaka Mahajanga sa ianareo mpikambana ihany no rapitso? Io zany le bonane le mpikambana amin'ny oeraoera ihany no asaina amin'ny fotoana io satria misy oeraoera zany eto Mahajanga ka hoe eto Mahajanga zany no manjay le bonane dia izay ihany zany no aorina Mahajanga aiza indray ny tanterahana ny fihetsiketsehana? Ia, araka amin'ny programme izay nomen'ny président d'honneur dia miandry maintany angambany dia makany Sambava, Voemara, Andapa. Fa tsy bonane zany fa mety manohy ny oeraoeranay izay fa rehefa tonga eto moa président d'honneur zany dia tsy maintsy miakatra plateau izy manazava misimisy kokoa. Ny fizarana vary amin'ny maison de la culture efa misy olona antsongana manokana sa vahoaka Mahajanga rehetra dia afaka mahazo avokoa? Antsona zany le mpikambana fansy izay manana badge ato amin'ny association Asanaty Famigidraka fa misy fizarana badge misy fizarana vary izay olona te hiditra koa zany te hikambana asaina koa izay tsy manavaka mandesa sary tapaka roa photocopie de karapanondro fa mahazo vary ianao sady mahazo badge eo ny eo. Vinavinena olona firy eo mety azo an'izay? Eo amin'ny arivo. Oeto ary ny fanentanana ho anareo mianadahy misolo tena ny fikambanana Asanaty Famigidraka eto ho an'ny mpikambana sy nizay rinareo hiditra ihany koa indrindra vahoaka Mahajanga? Eto za zany dia miantso an'ireo fansy Asanaty Famigidraka association Asanaty Famigidraka amin'ny lakamisy ho avy izao amin'ny 2h30 zany ao maison de la culture fa misy fizarana vary azadiny ny badge ho anareo izay rehefa nandefa dossier taty amin'ny fotoana io koa namezana badge anareo sady mahazo vary anareo. Ia, ohatr'izay ihany ka misaotra betsaka anareo. Iny ary mankasitraka anareo menada ihany koa na ndraiky nivahiny teto amin'ny radio telenaka tamin'ny ity atoandro ity. Misaotra tompoko. Tozatsika to place toko vavy ny fotoan'ny fampahalalam-baovao fa dia isan'ireo tanàna nankalaza ny andro maneran-tany ho an'ny omamiadana tamin'ny itindra mitoraka ity ny tapitanàna ny Mahajanga tamin'ny alalan'ny Croix Rouge malagasy moa nafatsika nankalaza izany ankoatra ny etsika ny tanterana teny amin'ny lapan'ny tanàna dia nisy ihany koa ny etsika ara-panatanjahantena sitraka rarin-dratovy. Ny fanaovana fanatanjahantena dia anisany hetsika iray isorohana ny omamiadanony eo amin'ny vehivavy. Fantatra io nandritra ny toy ny hetsika nataon'izy ireo teto Mahajanga ho fankalazana ny andro maneran-tany hiadiana amin'ny omamiadanony sy ny voziny tranjaza ny fa 4 ny volana febroary lasa teo izay nitanterahana tao amin'ny gymnase.
marany koa anefa ireo tokony atao amfantarana azy io amin'ny tenany tsirairay. Fisorana voalohany angambany dia le fanaovana an'le autopalpation. Iny zany ataon'ny vehivavy rehetra le izy tenany any no mitsapan'le nono zay efa nazavaintsika teo. Manao an'iny zany isam-bolana aorian'ny fahatombolana ny vehivavy. Raha ohatra moa le vehivavy ka efa menopause na tsy mandeha fahatombolana intsony dia mba miezaka manao indray mandeha isam-bolana. Tamin'ireo vehivavy miisa 5,000 natao fitiliana nandritra ny 3 taona teto amin'ny faritry Boeny dia ny 300 n'ireo vehivavy no voaprova fa tratrany homamiada nono raha ny fanazavana azo. Le izy efa hita miamaro amin'izao fotoana noho le fomba fiainana efa miova, ny fomba fisakafoanana miova dia tena hita hoe mitombo isan'andro ny fahatongavan'ny cancer. Ary ny tena zava-doza miatanora ny vehivavy voan'ny cancer nono sy vozon-tranjaza. Ao zao misy vehivavy 20 taona efa misy cancer nono efa confirmé. Ilaina araka izany ny fanatonana ireny tobim-pahasalamana miandraikitra ny homamiadana ireny mba hafantarana ny fahasalaman'ny tsirairay ary azahoana ihany koa ireo toromarika rehetra ahafahana miaro ity aretina ity indrindra eo amin'ny resaka sakafo. Fantsona isika rehetra mpikambana ao amin'ny fikambanana fizamana zany ka fikambanany matatana ambony eto Mahajanga fa misy fivoriana tsy ara-potoana izay ho tanterahana ny alahady fa 1 ny volana febroary ho avy izao ao Mavoky ao amin'ny Monte Carlo amin'ny 2 ora sy 10 iangaviana isika rehetra mba samy hatsapa-tena ho tonga amin'izany fikambanana izany ary samy mifampilaza tsindrina etoina fa ireo lonaka 7 lahy dia tokony tonga avokoa satria zava-dehibe hodinihana amin'izany manatrika ny fivoriana izy ireo ny fikambanany fizamana zany na ny fikambanana zanaka matatana ambony eto Mahajanga manao ny filazana mo ny filohany. Eny amin'ny fokotany Amborovera dia nisy ndray ny mpanao ratsy ray sary ny mpitandro ny filaminana eto Mahajanga renivohitra satria dia raha misy ny mpanao ratsy mpamakitrano sy mpamon'olona misy ihany koa ny mpaniraka misy ihany koa ny tompon'antoka mibadiky ny ireny fanaovana asa ratsy ireny. Nisy araka izany ny fanadihadiana iarana misitraka rarin-jatovo. Lehilahy iray mpandray alatra entana sy olona iray mpangalatra no tratehaka ny mpitandro filaminana avy ao amin'ny zandarmariam-pirenena eny Amborovia omaly alahady fa 4 ny volana febroary. Loharanom-baovao avy amin'ny olona tsara sitrapo no nahazahoana izao vokatra izao. Misy vakitrano matetika aty zany victime bengalo le vilana vazaha dia télévision ordinateur, téléphone, zany foana zany no tena alaindreo mpangalatra. Dia fahatratranay eo moa zany le rangahy milaza tsy dia manana domicile fixe izy io fa milaza avy any Anosy be any dia manantanteraka an'io asa ratsy izy eto. Dia misy rangahy indray zay tsy mety tsy vahiny amin'olona satria tsy fantatry ny olona rehetrarehetra ery amin'ny parkage ery. Be dia be zany ny mpangalatra eto Mahajanga mpamakitrano. Dia io le rangahy rery io ihany ny tena zany hoe plivré an'le entana zany à gauche à droite. Io le rangahy rery io ihany. Izy moa zany tena olona maditra be tsy mireconnaître izy satria efa tena fampiady izy efa avy migadra. Izay zany tena hitako hoe zava-dehibe miaina kendre zany le mety aina mihitsy ny mpangalatra satria le ohatrany alatromby io le mpandray omby rehefa tratra dia tsisy mpangalatromby. Raha ny fantatra dia ity lehilahy ity no mpandray ireo entana alatra matetika eto an-tampon-tanànan'ny Mahajanga ka izao voasambotra izao efa eo am-pelatana ny mpitandro filaminana araka izany ny raharaha ka ho atolotra ny fitsarana tsy ho ela. Ely amin'ny fokotany Mahajanga be ampatsika iny marimarina kokoa misedra olana amin'izao fotoana izao ireo mpitatitra eny amin'ny faritry ny fonjany Marofoto iny noho ny afitsoko ireo mpitatitra sasansasany izay tsy manara-dalàna araka ny fiapetra misahana ny fifamovizana an-tanàn-dehibe ka noho izany dia velotarena ny olona mivezivezy amin'ity toerana ity. Anisera sy mandimy. Velon-taraina ny fikambanana ivondronan'ireo mpamily camion madinika miantsona eto amin'ny lalana miazo ny fonjany Marofoto noho ny zavatra afitsoko ireo mpamily camion lehibe ireo. Bodoniny reto farany fotsiny izao ny toerana fiantsonana ireny camion madinika ireny ka manao antsoavo ho an'ny tompona andraikitra isan'ambaratongany fa indrindra ny eo anivon'ny sampandrarah ny fitanterana an-tanàn-dehibe eto amin'ny commune Ambonivohitra Mahajanga ny fikambanana amin'izao fotoana izao. Ny élèvement ville rangon'izay tsy mameno ny tiarabe ty ireo fa kanefany zio io
misy an'ireny tôbila semi-remorque reny zany ka reny zany tsy anatiny élèvement en ville ireto zany zahay eto enlèvement en ville tena hoe titulaire zahay eto io zany titulaire enlèvement en ville kanefa misy lista koa nalainay eto de io zany listany clandestin zo mipetraka eto ka mangataka anareo manam-pahefana zahay mba hijotso ary andeha aminakazo antany omeo anay ny listany élèvement en ville vonina zany mianzay de omeo anay ny listany tôbila tsy anatiny aminareo eto de vonina koa zany mianzay fa tena mampalahelo l'enlèvement en ville satria tsisy toerana ireo iasandreo hoay zary zahay madinika ty raha ohatra tsy jerevanareo lehibe tahaka ny ohatran'ny ary amin'ny camion fasika ary reny zany manana toerana tsara reo zany amin'ny sisiny satria agny zao tsy azo idiran'ny tôbily frigo na bâcher reny ny any de tahaka an'izany ny eto zany raha mba tomobily fa be kosa le mitady entana hoe andeha Tananarivo normalement zany tsy tokony mijanona eto zany ireo mba mijery toerana manokana reo na hoe ambanimbany agny amin'ny bus any mba tsy tia mijanona eto amin'ny partiny reto arovana arzala levement reto ka ireo zany tena ohatrany manahira nanao moa zany mitenenireo de zavatra tenenireo hoe fantatra anareo moa tompon'ny tomobily ireo ao ny olo ambony ao ny olo ohatran'izao ny olana hafa mitranga ihany koa dia maro ireo fiara vaventy miantsona eto amin'ity lalana ity no ny fahateren'ny toerana nefa dia lasa manao double stationnement ry zareo amin'ny sisin-dalana roa samy ahitana fiara mijanona avokoa any ka lasa miatery hatrany ny lalana ampiasaina eto amin'ity lalana miazo ny fonjany maro fotony mahajanga ity amin'izao fotoana izao efa nisy police nidina teto ny teny hoe tsy mety double parking de nanala an'le tôbila manao double stationnement reny de kanefa ndray nandalo fotsiny reny fa tsy ndroa mba mangataka zahay mijitsoa eto anareo double stationnement ko avokambadika ary koa zany jusqu'à amin'ny farany eny ke marina teny teo hoe sanatry raha ohatra ka misy olo maika na olo marary aviany na ambulance izy io na olo mitondra olo na inona izy iny ohatra sasatry voany eto zany raha tsy mijanona izy mandamina ivoany eto amin'ity parti amina eto zany rehefa nanatona ny tompona andraikitry ny fitaterana antanàn-dehibe eo anivon'ny komina ambonivohitra Mahajanga izahay dia nambarany fa tokony manao fitarainana antaratasy ny fikambanan'ny mpitatitra eto Marolaka mba ahafahana mijery ny vahaolana ny chef de service ny transport eo anivon'ny komina ambonivohitra Mahajanga nilaza fa tsy afaky ny mamaha olana raha tsy mahazo baiko avy amin'ny lehibeny Antsona isika mpikambana rehetra atao amin'ny fizamana ny fikambana zanaka matatana ambony eto Mahajanga fa misy fivirina tsy ara-potoana izay tanterahana ny alahady faha 1 ny volana febroary 20 sy 20 amin'ny roa tolakandro eny amin'ny Mahaviky Avaratra moa natanterahana zany eny amin'ny Monte Carlo iangaviana ary isika rehetra izay mahatsapa fa manana zo tokony ikambana ao anatin'izany fikambana zany ka matatana zany mba samy mifampilaza avokoa araky ny nambarany filohan'ny fikambanana tsy indrina itona fa tsy maintsy tonga miatrika ny fivirina ny lonaky fitolahy ao anatin'izany taranaka izany manao ny filazana moa mazava ho azy ny filohan'ny fizama eto Mahajanga ary misaotra tsika rehetra ihany koa izy fampianarambony valikafatra avy hatrany kosa no nataony mpianatra avy ao amin'ny BDO manoloana ny vahaolana narosy ny délégation na rehefa ny fitondram-panjakana teto Mahajanga izay nitary ny filohan'ny antenimera ny Doholina Rivo Rakotovao sy ny ministre vitsivitsy mpikambana ao anatin'ny gouvernement niaraka amin'ny ministre ny fampianarana ambony nisy ny valikafatra teo amin'ny micro ny Sitraka Randratovo voalohany misaotra ny avampitonja fanjakana zay tonga teto tamin'ny zoma na maha olana avy nanao ny mifanambarana igny fa ny tsara ho fantatra ary tsara ho haitsika eto Mahajanga fa tsy mahafaly anay mpianatra iny fanambara igny satria tsy mifagnaraky amin'le raha tokony ho izy tsy mifagnaraky amin'le tena situation nisy ary tsy mifagnaraky amin'le fomba nandraisandreo azy le fanapahan-kevitra niraisindreo ny olana misy ato aminay mpianatra zay zany mampilaza amin'ny ripitolana fanjakagna sy ray aman-dreny ambony ny tegna vahaolagna zany vahako disy metragno zahay
ary natanalana rehetra ary ny tantinay tsy ampijanony tolongonay zany dia mbola hiakatra ambonimboniny igny zany sehatra andalovanay raha ohatra ka tsy mahaolagna anareo mpitondra fanjakana. Lafy ny tontolo iainana dia isan'ireo sampandraram-panjakana iray niatrika ny fambolekazo tamin'ny farany herinandro teo ny ny fandrarahana ny fonja eto Mahajanga renivohitra mananika ny valonjato isany ho an'ny fototra ny zanakazo novolen'izy ireo tamin'izany teny toerana ny teny Marovogo Ansira sy Mandemby. Zanakazo miisa valonjato fototra no novoleny ireo fianakaviambe ny mpandrarahana fonja eto Mahajanga teto amin'ny toerana antsoina hoe camp pénal Mangabe eto amin'ny commune ny ambanivohitra Belobaka tamin'ny sabotsy fahatelo ny volana febroary teo. Misy tamin'ireto zanakazo novolena ireto ny antsoina hoe Manga, Akasia ary Felomorongo. Samy nandray anjara tamin'ny fambolekazo avokoa ny ekipa rehetra tonga teto an-toerana. Amaritana sy ny afatarana ny limitiny taninay zay anankiray ny formanaraka an'izay hazo azahoana vokatra fotoana aingana nefa mahatanty ny fiovan'ny toetrandro zany zay ny antony savidinan'ireo zanakazo ireo. Ankoatra ny fiambenana ireo voafonja dia mandray anjara amin'ny fiarovana ny tontolo iainana ihany koa ireo mpandrarahana fonja ny Mahajanga ireo. Velarantany 420 hektara no misy eto amin'ity camp pénal Mangabe ity. Ny tanjon'ireo mpandrarahana fonja hoezana ho volena azo avokoa ireo rehetra ireo. Raha sika mahalala le fiarovana ny tontolo iainana zay efa marifo dia marifo dia zay no nahatonga anay nanapa-kevitra hoe alao mba mandray anjara amin'ny fambolekazo tonga asika nosy maitso zany Madagasikara ary na izaho na ianao dia samy manana niraikitra didy amin'izany daholo ka dia manentana asika rehetra samy mba merina ny laon'ny firenena amin'ny tontolo maitso zany. Dia mbola manentana izay indrindra amin'ny mponina manodidina eto zany mba tsy handoro na sanatry izany hanimba satria izay ny tatitra henonay any amin'ny chef de camp misy no mandoro ala amin'ity toerana ity misy koa ny olona manao fananiana migavy tsotro zao manapaka an'ilay hazo vovolena na vokatra fokarin'ny voafonja eto amin'ity toerana ity. Tsy voasambany akory fa efa fanaony ireo mpandrarahana fonja ny fambolen-kazo sahala amin'izao isan-taona. Misy ny fanaraha-maso atao amin'ireo zanakazo novolena eto an-toerana ireo raha ny fanazavany tompon'andraikitra. Ele mifokotany Mahavoky Avaratra misehatra amin'ny fanatanjahantena dia voavanin'ny olan'ireo tanora indrindra fa mpitia baolina kitra amin'ity fokotany ity raha ny sedra olana izy ireo tao ao zay satria dia toerana iray izay filalaovam-baolina hatramin'izay no nibodony olon-tokana ka voava izany olana zany satria dia lasa ny vahoaka ny tany ka ahafahan'ireo tanora miverina indray misehatra ny fanatanjahantena indrindra fa ny baolina kitra. Oilira ny Menjanary. Ny sokatra nanomboka ny alahady lasa teo iny ny fasika be izay kianja filalaovam-baolina ao amin'ny fokotany Mahavoky Avaratra raha saika ibodony olon-tokana ity toerana filalaovam-baolina ity noho ny ezaka sy ny fangatahana nataon'ny komity fokotany eny an-toerana sy ny vahoaka ary ny tanora no nahafahana indray miverina manao fanatanjahantena amin'ity kianja ity. Tanjona zany moa fitezana tanora aminay ity mahitanao le somary maresaresaka amin'ny resaka tsy fandriam-pahalemana dia varina foana jamala fotoana tonga ny tanora dia aleo zany mba siny an'ity mba varimbarina eto zalahy sabotsy lady isan'andro koa mba misy entraînement koa eto mba varina amin'izay re dia mba reraka re bokao tsy mandeha manao miasa tokony hoe andeha sotokana andeha foka jamala tany no mahafanampiana ho an'izay malalatanana problème eto resaka baolina dia maillot koa zany tokony mba hoisy jeu de maillot anankiray na faravaratra ny roa zany eto mba hosikiny zay tsy manana zany. Efa azo isana amin'ny ratsan-tanana amin'izao fotoana izao ny toerana filalaovam-baolina eto an-tampon-tanàna ny Mahajanga. Ilaina ny fiarovana azy ireo mba ahafahan'ny tanora manao fanatanjahantena. Nisehatra ny politika dia teto Mahajanga no natanterahana ny lanonana fampiarabana tratry ny asaramanitra ho an'ny antoko ASVM ho an'ny mpikambana ato Mahajanga mazava ho azy teny amin'ny complexe sportif ny Marcoz moa natanterahana izany ny farany herinandro teo indrindrandrindra tamin'izany no nanambarany ny filoha nasionaly ny antoko ny afatrafatra sy ny mety tokony ataony antoko sy ny mpikambana rehetra amin'ity taona 2020 sy 2020 ity sitraka raharanjateo Validora Kotoarlala.
Ny fahaizana mandresy lahatra no paikady voalohany hoentina mandresy mandritry ny fifidianana. Io no nambaran'ny filohany Anteny Merandoolona da tamin'ny mpanao gazety nandritry ny fotoana natokan'izy ireo ho fifiarabana tratry ny taona 2024 ho an'ny antoko HVM na ny hery vaovao ho an'ny Madagasikara eto amin'ny faritany Mahajanga amin'izao tao mpanomanana ny fifidianana izao. Ya satria ny taona 2024 akoatra ny fiarabana rehetrarehetra dia fantatritsika fa andeha ho any amin'ny fifidianana filoham-pirenena lehibe zany amin'ny antoko politika zany mahatonga ny antoko HVM fampiaraba ary mifanome an'ireo torohevitra ahafahana miatrika zany fifidianana zany zany ny asa politika mila fampatsiahivana mila fifanentanana dia mila zay fifanentanana zay mahatonga ny olona asa hijoro amin'izay hevitra hijoroany zay vonona miaraka manohana ny hevitra fototra fampandrosoana ny firenena ity ka afaka miaraka amin'ny HVM dia tena sokatra foana zay ary filoham-pirenena zay filoham-panorona ny antoko ity dia efa nampiseho amin'izany tamin'ny fomba maro samihafa hatramin'ny voanitantana ny firenena ity izy dia efa nampiseho an'izany ny antoko HVM tsy afaka hiavaka amin'izany mihitsy fa vonona miaraka amin'ireo antokon'olona fikambanana vehivavy tanora ny herivela rehetrarehetra ka vonona hiaraka ao anatin'izany fanohana dia sokatra ho anazy ny HVM. Fanomezana torohevitra, fampatsiahivana ary fanentanana kosa no hita ny songadana nandritra io fotoana io izay niarahana tamin'ireo distrika maro ao anatin'ny faritra efatra izay mandrafitra ny faritany Mahajanga. Nanambara avy hatrany moa ny ministra mpiayantsika eto amin'ny faritra Boeny fa efa vonona ny antoko HVM na ny hery vaovao eto amin'ny faritra izay ahiny amin'ny tsy fifidianana amin'ny taona 2024 ity. Ary matikisa-taona ndraiky zay anohananao amin'izany sy ireo ekipa rehetra eo ambany fotarianao zany nataona mitofolo dia anohana sahady ifampisehoana firaisan-kely fifandraisan-tanana fiarah-miasa amin'ny asa rehetra zay atrehantsika amin'ity taona 2024 zay toroana fa taona lehibe lafiny asa ary taona lehibe koa amin'ny lafiny politika sy fifidianana. Teny ampamaranana dia risy ihany koa any fiaraha-misakafo sy fiaraha-milanonana ho mariky ny firaisan-kina. Baolina kitra afrikanina mazava ny fandresen'ny zareo marokanina mpampiatrano ny chanina 2024 isa mavesatra moa no nandreseny izy ireo ny mpifaninana aminy tamin'ny lalao famaranana zay tanterahana Omalialina fitian'ny Wilira menjana ary vetivety amintsika ary. Nanapara ny Maroc ny herin'ny Nigeria tamin'ny lalao famaranana ho an'ny chanina 2024 efatra no otra be izao no nandavon'ny mpampiatrano ny ekipa ny Nigeria. Tamin'ny fa 4 minitra ny lalaovany no natafiditra baolina voalohany Marokiana tamin'ny alalan'ny Adraf larana fa 7. Raha ny Endry Dalao dia tsy nahavaly mihitsy ny Nigeriana tamin'ity lalao ity. Tamin'ny fa 4 minitra no natafiditra baolina faharoa ny larana fa 10 ho an'ny Maroc. Ny fanesy ny fanafihana avy eo 3 minitra taorian'io no natafiditra baolina fa 3 mbola larana fa 7 Adraf zay aloha laharany ho an'ny Maroc. Ny famalina ny fanafihana avy eo ny fota amin'ny torimasony kosa ny Nigeria nanao ny fanafihana maromaro nefa tsy navaky masina rato. I Alkabi kosa no namarana ny isa teny amin'ny soletra be no na efatra ny otra ny isa tamin'ity lalao famaranana ho an'ny chanina 2024 ity. I Alkabi zany no natafiditra baolina betsaka indrindra tamin'ny chanina zay nitanterahana tany Maroc 20 ny baolina nampidiriny. Amin'ny taona 2024 kosa no anaovana ny chanina any Ethiopia. Ny Maroc mpampiatrano izany no voahositra ho tompon-daka eo amin'ny chanina 2024. من عبد الجليل شبيرة شوف الصورة الهربة يا شبيرة الهربة والانسلام tapitra ny fotoan'ny fampalana vaovao topikilasy toboko vavy mankasitraka anao nanaraka zanatra amin'ny farany sorako ihany koa namako rehetra ny mpanao gazety ny teknisianina indrindra fa ny mpampita ny feo sy ny sary tany tokatranonao tany mametraka ny mandrapitafa ho amin'ny manaraka indray velo matoboko.